Rivotra toa tsy tsaroana, ny tany no adina, ny akama tsy nahataty ny fifanjevoana. Efa nipoirana ny lavaka namenoana an'ireo tra-boina. Zeto mba ahitan'ny finoana, latsa no andrasan'ny tany fahiny ny fanompoana. Ety izay mamiratra sisa mamita misona, ny tany, ny tony, ny kalo, ny sisa ny fahalavoana. Ampy ny lasa tsy hifampizara entana tsony, ampy ny rakibolana ny torana. Maro ny foka rivotra be loatra ankatojo ny fahasemporana. Reo mba manam-panahy tokony hahazo ny famatorana. Reo manangam-peo amin'ny hery midika ho amin'ny fahatahorana. Endrasana famotsorana fialana tsiny le mazatra ny tany. Le zaza mpiasina tamin'ny asan'ny foka hitomany. Ngeza mery miafina anjokobo hita eo ihany. Le tsy mionona fotsiny amin'ny asan'ny famatanana. Le tena Malagasy tsy mila mianjandra amin'ny asa valintanana. Ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra, ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra, ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra, ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra. Maniry ho velona aza te ho maro maika fa ny any ankoatra. Reo teny nalahatra nisy nahatsiaro fe mba nampivoatra. Manoatra loatra n'inona ny antsika isaky ny mihazo vao may mankany amin'ny vanim-potoanan-dririnina. Ny aty ho fihina, ny atsy ty ho fihina. Raiki-po kilalao ny antsika ny hoe ho sorita. Fa mendrika ny tany tanora misaina sy le hoe ampitso. Aleo ho rava setra ny antso ireo vita fifandiso. Ny eto lapa fa tsy laka. Romevitra fa nandrava ankehitriny vao may nampitraka ny fahavoazan-droa ny zon'olon-kendry f'efa zatra intsony tsy ho fotoana fandaniana amin'ny tany ady ary intsony tsy ho fotoana fitaomanina amina olon-tiana androany ho avy ny anio ho any rehetra ity ho fotoam-pitsiriana tsy ho tia tsy hita nefa rony niniana izay manapa-kevitra eto ny tompon'ny faminaniana le tena olona sy ny lanja fisiana. Tsy mety lany vokatra ity tany tsy mety lany mpisompatra. Ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra, ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra, ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra. Indrisy ny salama aza miaina nefa toa tsy ampiheverana, ny osa tsy misaina fa tsy ny aina ny malalaka mba hitoerana. Mba hafa tokoa ny oloko, tsy mba mahay maka tahaka tamin'irony fiainana efa mba natoloko, efa meko nefa tsy tazana, manaiky molotra ako ny fahadisoam-panantenana, manidy ny vazana, hatreto voa tsara nafafy dia mitsinjitsika mandritra, maso efa tokony atopy nefa amin'izao lasa mipitrapitra, le volana mariky ny taona kôzy jereo fa enjeha minitra, taika, tsisy zavatra miangana, tsy doka ny tenany tsirairay, ampitombo ny atiriny any hono mba hitangana, androany tsy ho zany tsony. Faneva dia ho atsangana. Maniry ho foana ny ora eo tamy miady lava. Voa foana tsisy tsony mangana. Le hoe fahatanorana itoeran'ny hadalana. Miova filamatra, toetra ratsy efa ela nialana. Tsy mety lany vokatra ty tany, tsy mety lany mpisompatra ty tany, tsy mety lany vokatra ty tany, tsy mety lany mpisompatra ty tany, tsy mety lany vokatra ty tany, tsy mety lany mpisompatra. Ty tany tsy mety lany vokatra, ty tany tsy mety lany mpisompatra. Natiro ny vesatra vao may asoko ny ampanjo. Weekend sy momba ny entona fahalavoana io. Kay. Entona fahalavoana ho an'izay tsy kopy zavatra manomboka simba. Izay raha toe-tsaina manomboka simba tadidio fa manomboka misy le entona fahalavoana.